Sachi kush switchi, ma plam, ma diou, tourmash mam. Arrive à miskoun linget switchi. Kush switchi pour le bien-être de votre bébé. Apple Baby, le spécialiste du bébé, vous présente Allô Maman. Tafahoana aminao mpanaraka ny fandaharana Allô Maman indray izahay eto amin'ny fandaharana. Ny lohahevitra izay hoarahantsika ato anatin'ity fandaharantsika amin'ity anio ity dia mahakasika ny fikojakojana sy ny fikolokoloana ny ativavan'ny zazakely. Ahoana sy ahoana ny fanadiovana azy? Misy ny torohevitra ataon'ny dokotera. Da hoarahantsika avy hatrany ity orana tsara ity. Anisan'ny laharam-pahamehana ho an'ny fahasalamana ny fikojakojana ny ativava ho an'ny zaza. Ary rehefa maniry ihany koa nify dia ilaina ny fikarakarana mba hisorohana ireo aretina isan-karazany mety ahazo nify na ny akanjo nify eny na ny ativava ao mihitsy ary. Manampahaizana manokana amin'ny fitsabonany nify ny dokotera Hugues Randresiarilala. Aminy dia manomboka anemboaka ny mahatsara na maratsy ny nify amin'ny sakafony reny. Le izany aloha tokony fantatrantsika hoe na mbola tsisy nify ary ambava, mbola kely mbola anemboaka mihitsy le zaza dia efa foronin'ny vatany nify. Izany hoe any izany tsika dia efa tokony mandray any hoe manome fanafody ohatra tokony hitan'ny mpanaramaso an'le vehivavy bevoky zay hoe inona le fanafody efa fantany zany zay. Any amin'ny dimy volana ny kibo le zaza dia efa mamorona an'le nify ka raha tsara firafitra zany le nify hatrany dia tsara ny mafy le nify a tsy moramora tratra ny iny dia izy ny kario izy tsika na ny angato na ny olonify ohatra. Rehefa manomboka mipotry ireo nify kelin'ny zaza dia tsara manantona voalohany ny toby mpitsabonany nify ahitana ny fanirin'ny nify sy ny fipetrahany. Aiky sy isanta izao dia voasambany izany andeha hamonjy dentiste izany. Ny 5-6 milalao kely aloha dia ho ampiandrasana ny vidirana ao amin'ny dokotera. Samy heritaona sy tapany izy ireo lahynkely reto. Raikitra aloha ny aniaiky. Faleri miarabany dokotera. Mipetraka eto amin'ny seza miaraka amin'neny fa ho jereny ireo nify kely. Tsy matahotra aloha ihay ka hatreto ary nanokatra tsara ny vavany. Tsy azo terena ny zaza fa arahany amin'izay mety sy ataony eo. Ny dokotera raty io manampy tamy sy manao izay mety io mba ampisokatra tsara ity vavy ity ijerenan'ireo nify kely. Rehefa tonga indray ny anjarany sanda dia gaga izy hoe atao inona ary? Ary tsy nety nanokatra ny vava mihitsy. Araka ny resaka nataon'ny dokotera dia tsy misy olana alohany ny nify kelin'izy ireo lahatra eto. Ho azavain'ny dokotera Hugues amintsika ny fanadiovana ny ativava ho an'ireo zazakely.
de fanadiovana moa zany dia ny ankizy moa mankizy kely mbola embolana izy fito volana valo volana tsy afaka hoe ianao zany fa isika ray aman-dreny nyreny zany akaiky andeha zaza kokoa afaka manadio afaka mampiasa sika compresy mazava azy moa zany fefa madio ny tanana compresy no amafana n'le couronne n'le nify le hitatsika iny na koa ohatra hoe raha tsisy an'izany a reny cure dent reny koa azo atao e hoe ininy am'le iny am'le faritra le mifampikasoka amin'ny akanjo nify iny zany tena tandremana tsara mba tsy haratra koa nefa de diovina fafana moramora iny rehefa manomboka maniry ny nify de afaka ampiasaina tsara ny borosy nify natokana ho an'ny zazakely mazava ho azy voavantany mihitsy zany mipotra o ambava ny nify de efa afaka manao an'izany raha mahitinareo a efa misy atao hoe voatokana mihitsy zany ny ankizy kely fa tsy mitovy loatra amin'ny borosy nify fampiasantsika fa na ataony loatra ny hoe raisina ohatra ny kilalao ary mahafatifaty kely leny eny am'farmasi ny tena ahitana azy fa eny ampivarotra tsotragna mametsyatantsika azy fa rehefa le kely iny de iny tena zany mba mampiseho e hitany eo hoe ohatraohatran'izao ny zavatra fanao de mba tsy soreny izy rehefa atao amin'iny fa dentifrice a sy borosy nify spesialna mihitsy zany nanaovana anazy de na ho an'ny lehibe na kely a isaky ny amin'ny sakafo de atao foana manadinify zany salamin'ny olona manadiotrany ihany e tsy hoe mamafatrany izy de madio le trano fa misy fombafomba fanaovana anazy mba hahafahana manadio azy tsara fomba tsotra angamba tadina de hoe avy ainy amin'ny menamena mankany amin'ny fotsifotsy ino moa zany de menamena resahana de ny akanjo nify akanjo nify zany ty sarina nify ambony ty a tsy sarina nify ambany de hoe ahodina ohatran'izao le izy ohatra ny tongilana ohatran'ity a de ahodina ohatran'izao ohatr'zao zany ho an'ny nify eto androna eto amin'ny an-daniny ny kilana ity le faritra le nify le mitsako ty a no atao an'le mazatra tsotra be le lehibe de sarany olona hoe tsy zay le fanao anazy fa ino no atao an'le ohatra an'ity na ny ambony na ny ambany a de ny atao anatiny a ataotsika somary manao an'zao koa de ny ambany a ohatr'zay fa mivadika fotsiny moa zany ohatr'zao de mba tsy vetivetika loatra tsy vetivetika fa mba atao fotoana mba lavalava kely ny manao an'le izy de ny amoa zany fiteniko ny olona hoe amin'ny voalohany tsy avy de asitsika paty dentifrice le borosy nify fa mitovy amin'le manasa vilindray tsy avy de alaitsika le éponge de asitsika savony be de avy de foatsika amin'iny izy fa foana mihitsy aloha le loto ambony vile de ohatran'izay kely amin'ny borosy nify hoe avy aloha de alatsika aloha zay azo alany e alatsika aloha zay azo alany de manojana kely de avyotsika vao manisan'le borosy n'le dentifrice de ny tena marina raha tsy nify fotsiny koa nyiny tsaboa diovina fa na ny tapony lela tapony lela sy ny ady takolaka ny ady takolaka iny satria iny tsy maintsy misy tsirona hanina foana tavela de tsika nefa miteny hoe le potikana na tsiro kaneny mahatonga an'le hoe loka le nify satria iny ny tadiavin'le mikroba zazavavy kely telo taona zao irina tsy ataony neniny ambanyjavatra mihitsy hatramin'izay ny ady vava sy ny fanadiovana jio irina moa zany a somary taraikaiky kely par rapport amin'ny ankizy kely rehetra satria izy zany tany amin'ny sivy volana tany vao nisy nify de atreo aloha de mbola compresy rano mafana madio ihany zany no nanasana anazy de rehefa nanomboka teny hoe naniry le izy a de rehefa tatioriana rehefa nitonga ny faharoa taonany de teo zany vao nanomboka nampiasa lalao borosy nify izy zany talolohan'izay fa teo vao nanomboka nampiasa dentifrice pa dentifrice de araky ny torohevitry ny dokotera moa iny le asiana fluor sy vitamine zany mbola tsy mahay tsara ny borosy nify irina amin'izao fotoana izao fa mbola milalao ihany aloha ary mijery ny ataon'ny dada sineny ampianarina tsikelikely iny izy.
Izy moa mbola tsy mahay tsara an'ilay geste zany hatramin'izao, fa zahay no mampianatra azy a. Izy koa moa ilay mahita ny dadany manao bain de bouche dia mahafinaritra azy iny, dia miaraka manao izy roa, dia milalao. Sady milalao izy zany no miborosy nify. Fa rehefa taty aoriana dia ampianarina tsikelikely izy zany rehefa nanomboka tany efa heritaona sy tapanytany dia nampianarina tsikelikely a. Dia hatramin'izao moa zahay mbola sady izahay ihany koa no tena manao an'ilay geste tena ilaina zany a, fa izy sady milalao no efa mba mianatra koa. Amma ankizy vavikely azy dia tena mankafy an'i Dora fantratra Irina. Fotoana ankafizy mijery an'ity dessin animé iray ity. Izy a efa tia Dora hatramin'izay mihitsy zany, satria Dora koa moa no malaza amin'izao fotoana izao, dia iny no hitany eo, dia ny hita eny an-tsena koa moa dia Dora sy manodidina azy daholo, dia lasa tia ho azy izy. Moa izahay ray aman-dreny koa hitanay hoe tiany ilay izy, dia mahafinaritra anay ilay mahita anazy falifaly, dia arak'izay koa no hanomezanay zavatra azy. Ao an-tranonao dia manana kilalao isan-karazany Dora Irina. Akanjo Dora mahafatifaty isan-karazany ihany koa. Iny, na ny kitapo sy ny gorda entina mianatra koa ary nge. Zay moa zany sarobady aminay ny nify, dia nany tamin'ny torohevitry ny dokotera foana hoe inona ny tokony atao, dia izy moa miteny hoe dentifrice misy fluor sy calcium no atao amin'ny ankizy kely, dia iny zany no ataonay, dia ny borosy nify koa torak'izay tsy maintsy atao kelikely mifanaraka amin'ny vavany zany, sy malefaka kokoa mba tsy handratra ny akanjo nifiny. Misy ny sakafo izay mahatsara ny nify, eo ihany koa izay hoe manimba azy. Dia eo ny idiran'ilay resaka hoe fluor, trondron-dranomasina. Trondron-dranomasina azo raha remarke tsika hoe ny olona ny amorontsiraka tsaratsara ny fokoana ntsika ty mpivoatany, fa izy tsy inona mba moramora ao anazy kokoa mba mahazo ny trondron-dranomasina zany. Eo koa ny reny rano tsy hanao dokam-barotra angamontsika, fa le rano amidy reny dia misy tahana fluor ihany reny. Dia inona koa reny hoe epinara, tsy mahazatra antsika aloha mizana an'ilay epinara fa reny zany isany misy azy keo. Dia ny dite, ny dite a isany betsaka ny fluor koa. Ka rehefa sakafo zany a misy an'io dia tsara hohanina. Ny mahasosotra fotsiny zany dia ny hoe raha betsaka loatra ny fluor hohanina dia mety mahatonga an'ireny hoe tasy be ilay nifin'ilay olona ka ratsy be, lasa ohatra ny lokona sokola mihitsy ary ndrandrany ny olona sasany zany. Ny manimba nifintsika ny hoe tsy hoe ohatra nytsika miresaka hoe misy voalavo kely dia ao anatina toerana iray feno fromage dia faly be izy, fa be da be ilay fromage hoany tsy izany loatra, fa mikroba izy a dia mipetraka amin'ilay nifintsika zany izy, dia ilay potika ihany na tavela. Zay ny antony mahatonga hoe tsara borosina foana. Ilay potika ihany na tavela eo amin'ilay vatanify iny a no hoanin'ilay mikroba. Zava-mananaina izy tsinona na dia faran'izay bidika tsy hitantsika raha tsy amin'ny mikroskopy. Dia izy a mananaina dia mamoaka loto izy, mamoaka an'ilay asidra ihany koa izy. Dia iny zavatra loto iny a no mandemy an'ilay nify ka mahagoaka an'ilay nify ny farany, dia lasa mampijaly antsika. Ka zay zavatra rehetra zany mety hiteraka an'izay toejavatra izay, dia tsara ialana. Ny tena lehibe indrindra zany dia hoe ny fihinanany zavatra misy asidrany, zavatra misy asidrany sana amin'ny hoe voasary makirana, ny jus, bonbon mazava ho azy, dia famerapirantsika amin'ny ankizy. Isaky ny avy misakafo izany dia ilaina diovina hatrany nify farafahakeliny intelo isan'andro, na ho an'ny ankizy kely na ho an'ny lehibe ihany koa, satria ny potikanina tsy voadio dia mitarika ireo aretina maro. Ilaina ihany koa ny manantona mpitsabo nify isaky ny enim-bolana. Now it's time we go the 180. Na mbola tsy maniry nify ary ireo zanantsika dia efa misady ny fikojakojanan'io aty vavan'io a. Mandra-pahamaniry ny nifiny a dia misy hatrany ireo fomba isan-karazany a fanadiovana azy io. Tapitratretiny ny fizarana voalohany iny a, akaina kely anatin'ny dokam-barotra isika, dia miverina hatrany a eto amin'ny Dream Inn, eto amin'ny Aloma Moyane.